Nafana dia nafana kosa ny ambiance tao Toamasina nandritry ny Star Tour Toamasina, hetsika fanentanana izay nokarakarain'ny Star ny faran'ny herinandro lasa teo. Maro ireo hetsika nentina namarihan'ny Star Tour Toamasina, raha tsy hitanisa afa-tsy ny fampisehoana, fifaninanana tsara tarehy sy ny maro samihafa izay ho hitanao ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Lanonam-be tao Toamasina ny faran'ny herinandro lasa teo noho ny fandalovan'ny Star Tour tao an-toerana. Vory maro ireo mpilanonana nandritry ny 2 andro sady efa 5 taona rahateo no tsy nisy ny lanonana niarahana tamin'ny Star tao Toamasina. Nanamarika ny fotoana ary ny fanentanana maro samihafa izay nitotosaina teo amin'ny kianja malalaka eo ampitan'ny Oxymad ary nahitana ny ekipan'ny Foe. Nisongadina ihany koa ny fifaninanana Miss sy Mister Queens. Ka fantatra taorian'izany fa i Laura no lany Miss ary Jasmin no Mister. Notoloran'ny Star valopy mitentina 200 ariary izy ireo. Ny alina kosa dia niakatra an-tsehatra ireo mpanakanto toy an-dry Welvy Waves sy ry Shine. Ny andro faharoa dia ny fanentanana Zumba XXL no nibahan-toerana, narahin'ny fifaninanana karaoke, ny fanentanana teny amoron-dranomasina niarahana tamin'ny Caprice sy Coca ary Eau Vive sy XXL. Ireo mpanakanto toy an-dry Judas sy Big MJ no nanentana ny alina. Teo koa ny fanentanana DJ izay nanetsika ny mpilanonana mandra-parain'ny andro. Tao anatin'ny fahombiazana no nizoran'ny Star Tour Toamasina noho ny fandraisana andraikitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana nitambatra tamin'ny sivily.